fa ho an'ny baolina kitra eto Analamanga maranantsika izay resaka baolina kitra izay dia tony fanaonisataona dia ikarakara fifanana ho an'ny mpitsara baolina kitra indray ny sera Analamanga amin'ity faran'ny volana febroary ity. Izany natao moa araka hoira Zafimandimby Joël pratique filohan'ny sera Analamanga dia ampiakarana ny avo teknikan'ny fitsarana baolina kitra eto Analamanga. Eo amin'ny lafin'ny fitsarana lolo baolina kitra eto Analamanga toy ny fanoisan-taona sady anamafisana ny fitsarana lolo baolina kitra dia misy indray ny formation na mifanofanana fitsara lalao ho an'ny ankizy eto amin'ny faritra Analamanga manomboka amin'ny faraparan'ny volana febroary izy io efa manomboka ny fisoratana anarana ao amin'ny Brown League Mahamasina. Ankizy ohatrany ahoana no afaka hanao an'io fitsarana baolina kitra io misy fepetra ve ilaina amin'izany? Ny fepetra zany dia olona ara-dalàna tsara amin'ny toe-pahasalamana, ankizy lahy na ankizy vavy mihoatra ny 12 taona. Raha misy moa ny latsaka raisina ihany satria anisan'ny ny zavatra ho ataon'ny liga amin'izao fotoana izao ary mahatsara anazy dia hoe ny ankizy manomboka eo amin'ny ankizy no hoentina hitsarana baolina kitra mba hampandroso anazy. Hitambatra daholo ve ny mpitsara mpanampy sy ny mpitsara foana ao anatin'izay fiofanana izay? Ia, sady misy zany ny fiofanana voalohany ohatran'io moa zany dia mbola tsisy ny spécialisation fa miaraka ao avokoa dia rehefa tafiditra izy vao maka ny spécialisation assistance na sifflet. Farany andeo matofilo azo fatapatarina ve firy eo moa zao nisy mpitsara eto Analamanga amin'izao? Nisy mpitsara eto Analamanga zao dia efa mananika ny any amin'ny 900 isany izy zao ary ny zavatra tena tsara indrindra dia efa mibetsaka ny ankizy vavy mitsara baolina eto amin'ny faritra Analamanga.